Mais rabatsika arivariva indray an. Iteny kely indray mba avy fotsiny izao arivo izao an, mikasika an'ilay affaire-n'ny knaps. Hitantsika moa izany ny publication izay nataoko tamin'ny hariva teo an, fa tohian'ny déferment izay natao tao amin'ny pôle anticorruption androany an, dia nampidirina mponja vonjimaika ny DGN-ny knaps sy ny PCA-ny knaps ary ireo olona anankitelo an izay voaroroy an tamin'ny dossier voalohany izay nanaovan'ny Bianco enquête. Tiako marihina fa tsy mbola ireo dossier rehetra izay noresahantsika akory ny natao enquête androany an, fa mbola ilay resaka fifidianana tany 12 milliards 5 tany Ambatobe. Isaorantsika ny Bianco aloha nanao ny enquête, na dia lazaiko ara hoe tsy nahafa-po loatra ilay nanaovana an'iny enquête iny, satria natao maimaika be ilay izy an, avy eo an tonga dia niderena tamin'ny andro alina tamin'ny herinandro dia voatery an nahemitra no ajournena dia iny natao androany iny. Fa kosa isaorako be dia be andreo mpiasan'ny knaps izay nanampy an, ary isaorako be dia be ihany koa ny mpitsara ao amin'ny pôle anticorruption nandray an'izany dossier izany, satria henoko hatraty fa nisy pression be nahazo an'zareo tamin'io dossier io. Henoko hatraty fa tena misy ny fiezahana izany an hiinterfere amin'ilay asam-pitsarana, kanefa na itsika rehetra dia mahita fa tsy tokony ho afakafaka maina ny fampiasana ny volam-bahoaka ohatr'ireny. Tsy miditra eo amin'ilay hoe ohatrany ahoana ny charge an'izy tsirairay avy an, fa za izany miteny ny gros poisson. Malatsiny, ny gros poisson an no tena mila faizina, fa ireny izany an misy gros poisson, misy petit poisson, misy moyen poisson. Ilay tena gros reky an ao anatin'ny histoire io an dia i Mamy Ravatomanga izay mametraka ny element ny gauche à droite sy ny rehetrarehetra, ary manao izay afahitany io knaps io an mba hahafahany maka an'izany knaps izany sy ny fananana rehetra ao anatiny an, ary ny asa izay ataon'ny knaps dia ny fanangonana ny retraitin'ny Malagasy. Ka izay zavatra izay izany an no ilantsika, mbola mila amin'ireo doublé ntsika ny ny ataontsika hoe mahasarotiny antsika, mila sarotiny daholo tsika rehetrarehetra, mila miara-misala daholo na ny mpiasan'ny knaps na ny mpiasan'ny privé na ny olona rehetra na aty an-toerana na any an-toerana na aty ivelany an, mba hampijanona an'izany ataontsika hoe mafia eo amin'ny fitondrana izany. Faharoa manaraka an'izay an, te hiresaka kely an mikasika an'le affaire-n'ny commune. Tena mampieritreritra ilay izy ireto, satria ahoana moa izany an hoe service izay nameny commune, contrat ho an'ny commune dia nanomezina 55 milliards. Tena mba miantso anareo amin'ny communeao an, miantso anareo amin'ny conseiller municipal ao an, jereo akaiky ireto zavatra io, fa tsy normal hoe ianareo amin'ny commune andeha indrana 55 milliards ividanana ny izy park io. So dia misy zavatra tsy normal ao, so dia misy zavatra tsy normal ao, ary za dia mangataka ny Bianco sy ny paky an ampisambotra avy hatrany aninaina vazaha ihany koa, noho io vola 55 milliards volan'ny be antitra io an andeha ho alailaina fahatany an anaovana ny izy park izay tsisy varany io an. Donc raha ohatra ka andeha anao parkina ny commune, tsy io izy parka io no tokony hovidiana lafo be, fa tokony manao zavatra hafa ry zareo, tokony manao zavatra hafa izay servisy hafa izay mba tena hoe mahafa-poan'ny olona ny servisy ataony, fa tsy io zavatra io no andeha hovidiana 55 milliards dia
azonareo an-tsaina ve zany ry vahoaka malagasy, ianareo izay contribuable ao amin'ny commune zany ny andohan'io, de ratsy folo io a de very ny volan'ny be antitra, very ny volanareo a izay nampidirina tao ihany. Izay manaraka, faharoa teniteny koza, hitako eniko ny fandrahonana sy ny fiantsoana adipoko ataon'ny Tinka Roberto sy ny tropiny avy any Toliara, de sasany teniteny, nareo ve zany sady efa mpampiororo, mpanao raketa, mpanao kolokolo, tsisy misambotra, alainareo daholo ny marché public, alainareo daholo ny asam-panjakana, alain'ny zandriny Toto, alain'ny Rina, alain'ny Toto ny amin'iny faritra atsimo sy Morondava iny. Nareo mampiororo andreo mpanao vato any amin'ny faritra atsimo iny, ny faux diplômanao efa misaone mafy be, hita mihitsy ny fahadondronanao amin'io faux diplômanao io. Valizy misy roulette ny problèmanao a, tsy afahana mamoaka volamena nefa fantatrao tsara fa tsy afahan'ny valizy ny amoahanan'io fa any amin'ny soty. Ordinateur lazainao fa soloina volamena amin'ny bateriany. Donc za zany de tena miteny aminareo a, le fomba fa le fitarihana an'le olona andeha hifamono sy andeha anao adipoko kosa aloha tsy ekena, tsy ekena satria hoe zany Toto andeha ho asory ny andry Rajoelina teo, de izy lasa mandeha mandraho anany hoe ataony adipoko ty raha ohatra ka za tsy tafaverinao. Za tena miteny aminareo zay koa nge afaka miantso hoe andanakoa ataovy ady Toto e, enao rery angano be, enao rery angano bokina be sy enao rery angano be sandry eto amin'ity Madagasikara ity, ko ny olona ny ampiadinao eo de mahagaga anahy. Reo olona ao Toliara reo ve de manaiky nareo hoe olo loatra ireny misolo tenanareo sy manakarama anareo amin'ny ariaro, de avy eo nareo andeha andrahoandrahoana ny malagasy mitovy aminareo hoe aha raha vao tsy tafaverina zanaky Toliara de avy zahay ndana daholo makatsy makary. Misaina, misaina nareo ihany a nefa nataony andry Rajoela nangalarana vato natonga anazy teo a, ianareo no mbola fafankio voalohany a, ianareo no tena mizaka mafy indrindra amin'izao fitondrana zao a, de io minisitra Toto io mbola mampitondra faisana anareo a, nanomboka izy teo fitondrana ka hatramin'izao tsika miteny zao a, mba mangataka andreo zanaky Toliara hafa koza mba hijoro hiteny hoe zay de tsy makasitraka anio fetsina adipoko anakaramany Toto olo io. Ary za koa teteny amin'ny andry Rajoela, ianao ve zany de tena malemy lo mihitsiny vo rahonany lalatiana rahonany Toto hoe raha zay ny aleto de ataonay an'izao de ataonay an'izao de intoko fa matahotra. Ianao nge zao ny pouvoir e, mba manaova ohatra andry Rinarakotomanga zahay zao ny pouvoir, rehefa tiako asorina le ministra de asorina, efa reo ministra reo mampimemenina olona andro aman'alina, atoandro alina, atoandro isan'andro isan'minitra isan-tsegondra, tsisy olona tsy memenina. Mandeha ny afaira Knapsa de mivoaka ny afairan'ny Toto, mandeha ny afairan'ny Imbika mivoaka ny afairan'ny Toto, mandeha ny zahatra rehetra mivoaka ny afairan'ny Toto. Iza ka mihetsika de iny koa IBM, iny koa lalatiana sy vadiny, de ianao de mbola hijano ihany zay aloha leo hoe zay malagasy leo. Raha ohatra ka misy ny olona tokony hialo anatin'ny gouvernement io a de tsy Christian de lalatiana de i Tinoka Roberto, ka raha ohatra ianao ka mbola te hiaraka te hijanona andreo de miaraha maty amin'ny Palestina fa ianao koa de hirodana hiaraka amin'ireo, rehefa ohatra ianao tsy mahafoy an'ireo olo'ireo any de hiara hirodana amin'ireo ianao fa zay de tenenay. Leo andreo zay leo de mbola tahirizo ihany satria ianao matahotra adipoko. Tadio tsara fa enahy ianao a, na ianao a mitazona andreo de rahonany adipoko, na ianao mitazona andreo a nanao manala andreo de rahona ny adipoko, na ianao mitazina andreo a de zahay indray a no hiady aminao isan'andro que Dieu fait eto a mandrapirodanareo miaraka avy, de eo ianao maramaty amin'ny Palestina eo de toto manera moa ianao fa tsy maintsy ho maty miaraka amin'ny Palestina ihany. Fa ny anahy zany le tsiaritro anatin'le izy de hoe fahaona, fa nahoana mihitsy moa zany a no andeha hiantso adipoko I Toto satria hoe ho asorina?
Natatao aby le aferan'ny Toto fa tsy resaka daia fotsiny. Le aferan'ny Toto ao. Lazaina fa ka satria zanaky toly ary ka satria zanaky toly ary. Tadidio tsara ry zanaky toly ary. Fa ianareo variana miady amin'ny kere ny vatonareo nangalary ny andry rajoela natao napalany azy. Avy eo mbola fatin'olona tsisy diplôma zany hoe sans diplôme no ataony ministra avy any aminareo. Satria reny nanampy anazy atao angalabato. Ianareo ve manaiky an'izany? Nareo ve de metritra hoe ao atoly ary ao de tsy misy olona mba diplôme ao atoly ary ve de tsy mba mananjanaka tena mba hoe manamaizy azy mana de misy de misy zany tompoko misy de misy fa maninona ny tsy maintsy io Toto io ihany eo. Nefa ianareo efa mahita efa mifofovolo mihitsy amin'ny adalàna na anareo reo tokony homenatra sady tadiova tsy avy antoly ary efa avy any amorondava saingy sa c'est une autre histoire. Tsy le am'le izy le hoe avy any fa le izy mampiatsy ady poko tsy ekeny zany zay ny teneko hoe tazomy eo io ahitanao an'izany hoe tsy apetraka andro aman'alina koa io Toto io ohatra ny fandrahony any ianao nandrahona anay koa hoe rehefa mbola tazominao io de ianao koa de mahita fa de miara-maty amin'ny palestina ao ianao de ohatran'izay koa ilalatiana rakotondrazavy raha misy olona tena tiany olona hiala amin'io gouvernement io de iny raha matoy iny. Raha misy olona tena hoe manapatra fahefana mio papana ao anatin'io fitondrana io de vadiny lalatiana. De inona mbola hitazomana zany? Matahotra nareo sao de tabatabaina eny amin'ny radio ny fitabatabanay amin'ny radio mbola mihoatra lavitra amin'ny neny lalatiana ary izy efa tsisy miantsony raha zahay ianao zahay ny atahorana noho ilalatiana. Tena marina zay ny tiako tenenina aminareo androany ariva fa efa alina ny andro tsy tazona anareo elabe ahako an fa andaontsika tory de rahampitso indray miresaka mbola misy zavatra horesahana mikasika an'io knapsa io any de resaka zavatra hafa koa tsika fa zao aloha de bonne nuit daholy de misaotra antsika hatrany fa tandremo ambeno nareo zay ho amponja ambeno sao de mivoaboaka ao an le DGN knaps ambeno sao de mivoaboaka ao de hoe mahazo mapoto ao de iny fa mivoaka de iny fa nitsoaka zay zany a fa te mandra-piona bonne nuit.